ny portrait no ndeha nimboatsika ny tapany faharoa ity amin'izao amin'ny 7:10 minitra alina izao. Lexi. Natikaly mpanakanto sady mpanao graffiti no iresadresaka amintsika indray ny momba azy atao anatin'ny portrait amin'ny ity alina ity. Efa 20 taona teo izao no nanaovany graffiti ary iray amin'ireo sangan'asa goavana nataon'ilay kisary mirefy 40 metatra etsy Akorondrano Andrefana andao arahana ary nitafatafany arahana taminy eo amin'ny sariny Kasambola Manana. Izy no natikaly sady mpanakanto no mpanao hosodoko. Tena ahafantarana azy ny kisary amin'ny rindrina na ny graffiti ho isika amin'ny teny vahiny. Tsy nianarana nefa izy io raha ny fitantarany fa aio azy. Aio azy tonga dia efa nanao teny fotsiny dia ohatrany tany am-pianarana samy nanao sary tamin'ny kahie daholo dia nitohizana fotsiny angamba izy taty aoriana dia natao tamin'ny rindrina dia izay. Manao na fandraisan-dray aman-dreny an'ilay hoe manao graffiti matetika mantsy raha vao tamin'ny voalohany eny tamin'izany aloha tsy nitao trano tsisy nanosika anao an'izany hoe manao an'ireny na le mozika raha aloha zany fa izay ny sahazahoana azy aloha zany hoe ataoko ihany nenahy aloha fa ianao ihany fiainanao io zany fa ezahana fotsiny hoe tsy manisy preuve foana ianao hoe hitanao fa mety sa tsy mety ary ahoana za kapo kely ny sofiny papa ohatra zany nao fa manisy preuve ianao zany dia tsy mampanina mety foana. Soratra iray tany Toliara tamin'ny taona 2010 no niandohan'ny Natikaly. Mbola tao anatin'ny fahatanorana tanteraka izy tamin'izany satria vao 17 taona monja. Efa nisy hafatra mafonja tiana nampitaina nefa tamin'io fotoana io raha ny fanazavany. Dizina ny soratra teo amin'izy. Drafitra entin'ezaka natao. Tamin'izany koa mbola nanao rap be 2001 dia drafitra entin'ezaka natao. Dizina zany. Firy taona zany Natikaly tamin'io? 17 zany 17 tany Toliara zany tamin'izany 2001. Efa maro ireo grafy nataony tao anatin'izay taona maro izay. Ity eto Akorondrano ity izao dia anisan'ireo sangan'asany Natikaly, sary izay nanamarika azy. Mahatratra 40 metatra eo ity kisary nataony teto Akorondrano ity. Raha ny fanazavany dia eo amin'ny fomba amoahana ny hevitra sy ny hafatra tiana ampitaina no somary mampanano sarotra kely indraindray. Neny ao anatin'ilay projetnay hoe Tanyjanaka zay dia angamba ilay anarany ihany dia efa malaza azy hoe Tanyjanaka. Avy milay ho an'ny tena zaza amin'izay zao fa izay tsika mandroso zany hoe futur zany hoe ny zaza zany fa tsy miembotra hoe passé indray dia tandrazana foana nefa aiza io ety ihany tsika zao tsy aiza. Aloha hovaina indray le angle de vue indray zany atao atao Tanyjanaka indray ohatra. Efa asa fivelomana mihitsy moa izy ity ho an'ny Natikaly na dia tsy naneritreritra ny ho lasa mpanao hosodoko azy ny tenany. Tsy nieritreretina nanao an'io mihitsy aloha satria tena efa natao daholo tena efa nanao serveur tamin'izany fa mampalahelo ihany le serveur fa tokony mba atao misimisy ny karaman'le rony fa bandy milay le rony efa natao ny tena nanao temporaire atao amin'ny resaka opérateur ohatra fa tsy mety le brao zany tamiko fotsiny tsy à l'aise tsara fa tsy afaka à l'aise bien dia ninona moa ny ay fa dia hoe sary zany dia ndao atao io fa nanomboka 2012 zay vao nanao an'iny
hoe antom-pivelomana amin'izay zany fa talohan'izay nitaditady nanao izay ho afaka teny. Ankoatra ireo voalaza teo ireo dia mihira ihany koa Natikaly. Isan'ireo mandrafitra ny tarika olo-blaky izy amin'izao fotoana. Dabe ireo zao zany zay olo-blaky amin'izao zany fa efa tsy Natikaly tsony hoe solo olo-blaky zay le groupe le tarika. Dia 2009 zay nitsangana 2019 tsika zao 10 taona zany tsy mahira mpitiavana en fait fa efa be dabe manao hira mpitiavana fitiavana manodidina kokoa ny anay noho n'le hoe fitiavana vehivavy zany fa zany hoe zay ty vehivavy natambatry ny tena mifanena ho azy zany satria le karazana univers ihany zany le muzika dia lasa mifanena dia mifanintona dia lasa miaraka miasa zany. 5 taona izao i Natikaly, ankoatra ny tetika asa tanjanaka dia isany mba faniriany ny hanao grafy lehibe mitsangana fa tsy ilay mitsovalana efa fahita matetika ireny. Fatran manakarena maro zavaboary kolotsaina feno mana-talenta sy fatsara-tarenene izy aby io fefefeny de tato fafafany izy aby io fefefeny de tato fafafany izy aby io fefefeny de tato fafafany izy aby io mamparary tiako e mamparary tiako e mamparary tiako e mararirary tiako e mamparary tiako e mamparary tiako e mamparary tiako e mararirary tiako e. Moatsika izay mbola te hanaraka na tsy naraka ny fanadidiny iny dia ho hitantsika amin'ny page Facebook ny Le JT ny momba ny Natikaly mpanakanto sady mpanao graffiti. Hoy ianao indray no rahantsika izao. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux scolaires. Corès, crée ton monde. Tamin'ity androany ity dia ny fahafantaran'ireo mpijery Madagasikara no nanontaniana ireo sendranay tato anatiny Oianao, nanontaniana azy ireo ary ny renivohitry ny faritra Androy. Andao raha navitran'ny valy tenisy ireo. Fantatrao ve hoe izy ny renivohitra ny faritra Androy? Tsy fantatra. Mbola tsy nahy. Ambovombe ny valiny. Fantatrao ve hoe izy ny renivohitra ny faritra Androy? Tsy mahafantatra an'izany azanako za avy any ambanivohitra be dia tsy haiko mihitsy manazava an'izany fa roatra ampatorona reo dia tsy fantako mihitsy. Ambovombe ny valiny. Ambovombe io teny io noho tsy fahafantarako izany dia manontany an'ireto zanako reto dia ambovombe hono izany ny valiny makasitraka tompoko dia makatelina. Tena tsy fantatro to. Tena marina tena tsy mahafantatra mihitsy ny ako. Ambovombe ny valiny. Ambovombe ay misatra betsaka. Androy saly mbola tsy tany Androy dia mbola tsy mahalala le renivohitra. Tena fotsiny vohitra izy. Ny vohitra ny faritra Androy. Toliara ville. Ambovombe no Ambovombe. Izy zao tena mahay an'izany. Renivohitra Androy tsy Tiliara ve zany? Tiliara mihitsy ny renivohitra Androy. Ambovombe ny valiny. Zany zay. Ambovombe zany ny tena izy. Renivohitra faritra Androy, Androy. Ambovombe? Ambovombe ngamba. Ambovombe Androy. Tsy avota non faritra Tamatavy. Tamatavy ngamba zay fahafantarako azy aloha. Araka ny fantatsika teo dia nisy namarina fa i Ambovombe no renivohitry ny faritry Androy ary amin'ny faritra ny Toliara no misy azy. Isan'ireo faritra 20 mandrafitra ny Madagasikara i Androy ary distrika 4 no mandrafitra azy dia i Ambovombe, Beloa, Bekily ary Tsiombe.
any amin'ny lalam-pirenena fateloambe folo izay mampitoy any Iosy Tolanaro no misy Anambovombe Androy 700 km mialan'ny Iosy ary 10 km andrefany Tolanaro. Ndranjitsy anaraka ny insolite. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Lehilahy iray navita nitarika sambo milanja 400 taona tamin'ny alalan'ny fanondrony izay indray no sary hafakely hoentina amintsika andao toteo arahana vetrany. Teto amin'ny Seranatsambo Batony eto Georgie no nanatanterahany ity lehilahy iray ity fanampy hafakely. Sambo iray milanja 400 taona no notaritiny tamin'ny alalan'ny fanondrony. Tohatra iray monja teto no nataony fiazonana mba tsy hikisaka. Tamarado ny karazan'ity sambo notaritiny ity. Tao anatin'ny minitra vitsy no nitaritany ity sambo teo amin'ny 5 metatra teo eo. Georgie Rostomashvili no anarany ary mpibata fonjam-by irony antsoina amin'ny teny vahiny hoe haltérophile irony ny tenany. Nasarika olona maro izy ity, isan'izany Georgian Records Federation. Nambarany ity federasiona manokana eto Georgie ity fa io no anisan'ny sambo lehibe indrindra no taritina tamin'ny alalan'ny fanondro hatreto. Dingana iray manaraka andrasan'ny Georgie kosa ny ankatoavan'ny Guinness de Record izao sy ava-bitany izao. Mahavarina tokoa izany efa tsy fanandrana raha tsy efa mivonina. Ny amarantsika fiarahana dia ny fambavitarana ny toetry ny andro andro ampito indray. Paperline, le choix de votre succès. Tomazatra dia tombontsika amin'ny farany avaratry ny nosy hatranany farany atsimon'ny nosy izany dia tsy anaraka vetrany ny toetry ny andro amin'ny faritany Antsiranana ireo faritra roa Andiana sy Sava dia 3 degré Celsius ny ambony indrindra Andiana 20 kosa ho any faritry Sava isy orana any faritry Sava any ho any faritany Manjany kosa dia balika ny masoandro manderireo faritra efatra Boeny Melaky Sofiary Betsiboka mandidina ny 20 hatramin'ny 4 degré Celsius kosa ny hafanana any andreo faritra ireo. Ho any faritany Tomasina dia anorana ny any faritra Nalanjorofo ifandimina sy masoandro ny loatra mangoro sy atsinanana mandidina ny 20 degré Celsius hatramin'ny 20 ny maripana ambony indrindra. Ho antsika eto Antananarivo indray ireo faritra izay efatra dia ibalika ny masoandro rampitso na izany somary angazitsika ihany satria tonga 6 degré Celsius ny maripana ambany indrindra ho any eto Analamanga. Ho any faritany Fianaratsoa kosa dia hitatsika ihany koa fa dia balika ny masoandro any Amoromany Amatsiatra ambony Iorombe Vatovava Fitovinany ary atsimo atsinanana angazitsika koa ny amin'ny faritra Amoromany sy Matsiatra ambony ary ny farany faritany Toliary dia ibalika ny masoandro amin'ny faritra efatra Anosy Androy Menabe ary atsimo andrefana somary angatsika ny maraindraina any atsimo andrefana afana be kosa ny any faritry Menabe. Tapitra fiaratsika ho any androany famizana fotoana ho amin'ny rampitso indray ametraka mandram-piona tompoko lasy tompoko vavy. Elo mandrapitafa ho an'ny manaraka indray.
un malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia nanolotra anao teo ny Le JB. Ny savony Nouskelly parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nouskelly parfumé natao ho an'ny zazakely. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie.